Sehatry tsy fandriampahalemana indray kosa nametraka stratégique vaovao ny polisim-pirenena entina hiatrehana ny tsy fandriampahalemana na izany ao an-tanan-dehibe na ny amin'ireo faritra rehetra eto amin'ny nosy. Io moa no nivohitra nandritra ny lanonana famindram-pahefana teo amin'ny Tale Jeneralin'ny Polisim-pirenena vaovao sy ny contrôleur général amin'ny police teo aloha. Manoloana ny asan'ny jiolahy izay mirongatra amin'izao fotoana izao dia misy ny paikady vaovao iadina amin'izany ataon'ny polisim-pirenena raha nambaran'ny contrôleur général andriaman-pionina androany. Misy ny paikady vaovao petraka amin'ny ady amin'ny asan'ny jiolahy fa izay paikady zay nefa tsy azo lazaina anareo fa mitindray fotoana ity zany dia zahay mihitsy hoe dia hitady an'ireo jiolahy reo arsele anay tadiavina eny amin'ny toerana misy azy reo tsy avelana hipetrapetraka tsorotany hoe fanao ny taloka izy no manjaka mandeha makaty amin'ny tanàna azy dia manao izay teny atao hoe manomboka izao dia hoe zana no fehezina ny fomba anafarana ny asan'ny jiolahy io indrindra fa vohitra avany manataterak'izay dia miakapofotsina dia tsy misy fiarahana miasa fiarahana miasa amponina tsirainay amintsika tsirarehetra zao satria io jiolahy reo ane dia tsy misitsika any anaty rano na milevina any ambany tany rehefa manao miasa ratsy raha fa misy ny toerana ipetrahandreo misy ny quartier menan'ireo ka zay mangatany fiarah-miasa olona amintsika tsirainay avy zay tsy maintsy miara-olona amin'ireo mba ho tonga mahaplaza ty aminay mba ho tea ampiseho ny atsara-panahy hoe ho tonga aplaza amin'ny mpitandro filaminana hoe tsy misy jiolahy fa zahay dia vonona hitrakendreo ohatra mifara mety fa tsy omanirana itsony reo tsy velana itsony hoe zareo ndray no andiha fa ny mpitandro filaminana no andiha anentsika andreo misy anazy rehetra tsara teo aloha dia toizana daholo ny patrouille moa raha ny tena marina dia nisy mihitsy sanandro sanandro manerana ny faritra rehetra vohitra sady misy olana kely foana moa dia mety hoe tsy araka isanandro tsy araka hoe ny quartier rehetra vita amin'ny patrouille daholo fa misy foana le patrouille raha farafahakeliny any amin'ny 70% ny ville misy patrouille madama isanandro le faritra betsaka asanjiolahy ino asanjiolahy matetika sana amin'ny tosy karobato mety mitanandreny zay rainy rehetrarehetra no répertorienay miaraka amin'ny filoham-pokotany misy roa amby sivifolo amby zato ny filoham-pokotany eto fo répertorienay izy le fokotany tena hitana le asanjiolahy matetika dia reny le fokotany hitana le asanjiolahy matetika reny reny zany tena ho ataonay andromaso androanina mihitsy. Momba ireo fiara vaovao no men'ny polisim-pirenena dia any amin'ireo faritra mena mbola tsy manana izany no andefasana azy ireo. Ny sabotsy lasa teo dia nisy ny sokatra saika ondrana tsokosoko tany Tanzania mitondra ny heviny ny DGPM vaovao. Tanao sarotsarotra ihany no misavandreny sokatra reny satria ny sokatra dia nisan'ny biby mafiainy reny reny natsindrenao vary 10 taona azy miala avy any androany makaty velony ny sokatra iny tonga ty tsy maty mihitsy zay mahasarosarotra mora fenina izy dia manjary sarosarotra zany fisavana azy. Androany nanatanterahana amin'ny famindram-pahefana teo amin'ny Tale Jeneralin'ny Polisim-pirenena vaovao ny contrôleur général andriaman-pionina sy ny contrôleur général Rakotondratsimba Johnson DGPN teo aloha. Ny contrôleur général Rakotondratsimba Johnson Tale Jeneraly teo aloha izay nanamarika fa nandritra ny 5 taona nisian'ny krizy na Tale Jeneraly azy teo anivon'ny polisim-pirenena. Azo lazaina nefa hoy izy fa nahavita ny andraikitra napetraka tamin'ny tenany. Mbola betsaka ny ezaka tokony atao raha nambarany eo amin'ny fitandrona ny filaminany. Notsindriny fa ny taona 13 izy no efa nisotro ronono fa mbola nilain'ny firenena ka mbola nanohy ny asany.